3X, Manul Genau, Nivovo. Sabotsy 19 Jolay tano 2020 sy 2000 tonga eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MTV no tompoko lasy tompoko vavaka asaina hampanajana hanaraka izany hatramin'ny farany. Isan'ny vaovao nisongadina sy nafana tamin'ity herinandro ity ny resaka fiakaran'ny vidintsolika sy ny fiatraikan'izany teo amin'ny saram-pitaterana teto Madagasikara. Mitsipaka marindrano ny fanambarana fa vokatry ny fifampiresahana tamin'ny mpiantsehatra indrindra fa ny firaisamonim-pirenena roy ny 5 volana Jolay lasa teo ny fanapaha-kevitra anonitra miopapana ny vidin'ny solika ny etsika roy. Heverin'ny roy fa ny tombontsoan'ny mpitondra sy ny mpandrara momba ny solika ihany no voaro sy nomen-danja tao anatin'izay fampiakarana izay. Fanadihadiany vola ravoavy sy Tsiry Rakotarson. Tsy voahevitra tsara ary tsy mitsinjo velively ny fahasarotam-piainan'ny Malagasy ny fisolotry ny viditsolika izay noraisin'ny mpitondra rehefa avy ny fampidinika manokana tamin'ireo mpandrara vaventy momba ny solika araka ny fanambarana navoaka ny roy omaly. Ny hetsika ny firaisamonim-pirenena roa izay ivondrona ny vovonana sy fikambana ny firaisamonim-pirenena maherin'ny 500 ny mpikambana fa tokony natao tsikelikely arak'izay zakany vahoaka tsy mandadiarona efa mahatra sy sahirana ny fanondrotana fa tsy natao miopapana avy atrany, kanefa ny fanarefana ny fiatraikany mbola vinavina sy onoono tsy fantatra na isy na tsy ary hoe iza avy no azo sitraka sy hotsinjoviny. Ataovy mazava sy ampitsara ny tosika fanalefahana omena ireo marery sy olona sahirana noho ny fiatraikan'ny fisondrotana miompampana eo vidim-piainana ka vo mainka hampiditra azy ireo ao anatin'ny fahasiaranana lalina ary ahina hiteraka korotana sy fipoahana ara-tsosialy eo amin'ny firenena. Ataovy mangarahara tanteraka ary mampanay anjara rehetra ny fifanakalozana na ireo tsenam-barim-panjakana sy ny fifanarahana atao makasika ny solika sy ny fampiroboroboana ny angovo ary ny fitantana mbola mpanjakana amin'ny ankapobeny. Nambarany roy fa tsy tokony ny vahoaka malagasy efa sahirana irery no hiafy sy hibaby ny vokatry ny fitavozavozana tamin'ny fandraisana fanapa-kevitra sy ny fitantanana tsy mahomby ary mitaky izy ireo ny anaovana politika pitsitsiana eo amin'ny fandaniana ataon'ny fitondrana. Ho azy ireo tokony ahena ary atsahatra vetrandro e tompontsy manokana igalabonina ny mpitondra ambonjy toy ny tambokarama isantsokajiny ny fampiasana fiara maro hoan'ny mpitondra iray ireo fiara raitra sy lehibe mpandany solika ny hiraka isiny ny delegasiona maro tsy misy vokany akory ny fisian'ireo masovoany ivelan'ny maro tsy ahitam-bokany. Aoka tsy ny vahoaka malagasy efa sahirana rery no hiafy sy hibaby ny vokatry ny fitavozavozana tamin'ny fandraisana fanapaha-kevitra sy fitantanana tsy mahomby fa mitaky izay ny anaovana politika pitsitsiana eo amin'ny fandaniana ataon'ny mpitondra ahenao ary atsaro avetrany daholy ireo tompontsoa manokana hialabonin'ny mpitondra ambony toy ny tamikarama isatsokajana ny fampiasana fiara maro ho an'ny mpitondra iray ireo fiara raitra lehibe mpandany solika ny mission na hiraka isiny delegasiona maro tsy misy vokatra akory ny fisin'ireo masivoany ivelany maro tsy ahitam-bokatra sisisisa izay ataon'ny fitondrana. Aseho i fa miara-mizaka sy miara-miafy amin'ny vahoaka malagasy ianareo ka vokatra izany politika pitsitsiana atao izany dia hita maso amin'ny fiainana andavanandro ary atokany sy ho aritray manontolo ampitombony tosika sy mifamezam-bola mivantana ireo rehetra izay tena sahirana manentana manantena fanambarana fanenana tambokarama sy tombontsoa manokana avy amin'ireo mpitondra ambony sy mambra governemanta ary ny parlemanta rehetra ny vahoaka malagasy ho mariko izany fitsitsiana sy fanekena hiafy izany.
Ho fanatsarana ny fitantanana ny firenena sy fanjakana tsaratatana amin'ny ankabeany. Mitakiny anamafisana ny ainga ho fampiroborobona ny arikaretsika amin'ny fanampiana ny orinasa ny roy. Ao anatin'izany ny fanalefana ny hetra amporisiana ny orinasa nasionaly, fanamorana ny fampiasam-bola vahiny manaraka ny fenitra sy ao anatin'ny mangarahara lavitry ny kolikoly. Eo ihany koa ny fampiroborobona ireo sehatra narefo noho ny COVID-19. Mitakiny isina vahaolana aingana sy matotra ny fampiasam-bola amin'ny trosa eo anivon'ny orinasa JIRAMA ary ny fampianana ny fiakinandoha amin'ny angovo ampiasaina amin'ny solika ny roy.